Bijouterie Pantso manolotra anao ny logité. Tsara kokoa ny paoziny, matevina sy tsara kokoa ny fonony sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Irana avokoa ny ankohonana miaraka amin'ny Sparkle, fijery logité. Sparkle vaovao, mira-mirandava ny ankohonana. Chic et Fabiola, la référence de la mode africaine. Manolotra anao, logité. Evena, spaghetti vita amin'ny totom-barim-bazaha natoraly, nofantenana toy ireo hanim-pitolohan'ny mpanjaka. Mankafy ny spaghetti Evena, eto ampijeriana logité. Total vous présente logité. Chez Total, on en fera toujours plus pour vous. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarabatompoko tonga soa tao anatin'ny fotoana fampahalalam-baovao ho an'ity takariva ny alarobia faha 20 ny volana jolay ity. Reto ny lohatenitsika. Manomboka androany any Zambie ny fionambe faharoapolon'ny Komeza misolo tena amin'ny Madagasikara manatrika izany ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina. Nitohatra any Antsirabe ny fanimbana ny fananan'ilay mpandraharaha niara-ny herisetra tany Betafo ny alatsinainy hariva teo mandray fepetra ny OMC any Vakinankaratra. Mananika ny 200 ny mpianatra avy amin'ny sekolim-panjakana niatrika ny andro voalohan'ny fampianarana maimaim-poana omeny APELM. Any ivelany feno zato-taona androany ny nahaterahan'i Nelson Mandela mandray anjara amin'ny fanamarihana izany tany Johannesburg Barack Obama. Miarabantsika tompoko lahy sy tompoko vavy ary manasantsika mpanazana anaraka ny logité hatramin'ny farany. Iaraka amin'ny gotlibtsika ao anatin'ny tapany faharoa ary jery zanam-pandaharana maro samihafa tahaka ny portrait ny oianao ary ny insolite. Zao aloha dia iaraka n'olitra aminao ny actu sy ny la une ny tenako sy miaro sorojo ravaka. Paperline, le choix de votre succès. Vibrez au rythme des couleurs Orlac. Trouvez Orlac partout à Madagascar. Ny lokony vaovao miaraka amin'ny Orlac. Tanterahina any Zambie nanomboka androany ny fionambe faharoapolo ny Komesa. Mitarika ny delegaziona malagasy manatrika izany ny filoham-pirenena malagasy Rajaonarimampianina mariana fa aharitra 2 andro ny fivoriana mitatitra ny vaovao koa sy Irina Andriamalala sy ny Sara Safinjatovo. Nigadina eto Lusaka renivohitra Zambie ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina nitarika ny delegaziona malagasy anatrika ny fionana tapon'ny Komeza amin'ny mahafilohan'ity vondrona ity azy nanomboka tamin'ny volana Oktobra 2022 nampiatranon-tsika ny fionana tao Antananarivo dia nidikasa avy hatrany no niarahany tamin'ny sekretera jeneral ny Komeza Sindiso Ndema Ngwenya mikasika ny fandaharam-potoana ny fionana izay aharitra 2 andro. Lohahevitry ny fionana tapon'ny faharoapolo ny Komeza ny hoe Komeza makany amin'ny fandrindrana ara-toe-karena ny Nomberika tanjona ao anatin'izany ny anosehana ny firenena mpikamana mba hampiasa ny teknôlôjia vaovao. Mbola hoarahantsika eto amin'ny logité hatrany ny akon'izany dia ny filoham-pirenena any Zambie izany fa ivadika lafim-baovao trangam-piarahamonina isika tonga hatrany Antsirabe omaly hariva ilay fietraketrana tamina fananana mpandraharaha iray tao Betafo ny alatsinainy hariva teo. Trano iray ao andrefatsena izay voalaza fa any mpandraharaha io no nosimbain'ny olona omaly hariva manoloana ireo tranga misy eo tany Betafo sy Antsirabe ireo kosa dia mandray fepetra maromaro ny OMC any Vakinankaratra.
Nompitean'ny olona ihany koa Maleriva ny tranon'ilay mpandraraha niara-ny fandrobana sy fandorana fananana tany Betafo nanomboka ny alatsinainy hariva teo. Marina fa trano efa tsy nisy entana firy intsony izy ity satria vao nandreny fahavoazana tany Betafo ireo fianakaviana dia efa nandray fanapa-kevitra ka namoaka ny entana tao Malomaraina raha ny fantatra. Manoloana ireo tranga maro tany Betafo sy teto Antsirabe ho Maleriva io dia nandray fepetra ireo tompon'andraikitry ny fandriam-pahalemana eto Vakinankaratra notary Andramatoa Prefet. Fekevitra anankitelo efatra no niraisina tao anatiny rehefa mivory ireo tompon'andraikitra ny fandriam-pahalemana rehetra teo ny faritra teo ny gendarmerie Pirenena ny polisy ary ny tafika ny avy eo amin'ny parquet amin'ny substitut procureur moa ny arany vory teo ihany koa omaly ny fanapa-kevitra dia takan'izao ny voalohany aloha dia ny fihetsoana ny rehetra ny fitoniana satria tsy ao anatina korotana mihitsy ny ahafahantsika mamaolana dia miantso ny vahoaka rehetra na Betafo na Antsirabe ny tena izahay amin'ny fitoniana mba hiaina ao anatin'ny filaminana isika ary ady lalina tokoa fa tsy ao anaty korotana no mahana an'izany. Fa roa manarak'izay dia ny izay efa nadiadindra indrindra ny tiako haviana hoe avelantsika malalaka mihitsy ny tompon'andraikitra amin'ny fanaovana ny fanadiadiana ary izy io dia natao mixte zany hoe miara-miasa ny polisy Pirenena sy ny gendarmerie Pirenena ary afainganina arak'izay azo atao mihitsy mba hivoahan'ny marina ao anatin'ity raharaha izay nampikorotana tampoka teo ny tanànan'ny Betafo ary indrindra efa mihitatra taty Antsirabe satria omaly tokoa ny rahantsika nahita zava-nisy tery andrefatsena stationnement Nasabotsy. Ny fahatelo dia manomboka izao dia isy ny fanaramaso mivezivezena amin'ny alina satria efa mivadika ho misy fanararotana ny zava-misy amin'izao fotoana izao dia isy moa zany ny fanamarinana ny karapanondro Pirenena amin'ny alina iza marina ny mivezivezy amin'ny alina dia antsoina ny rehetra ho vonona amin'izany fa dia izy tokoa ny fanamarinana ny identité antsirairay raha vao tonga ny amin'ny andro alina mandra-paharain'ny andro ary andraisana fepetra izay mivezivezy tsy misy an'izay. Ny faefatra farany dia ny hoe fanentanana ny rehetra fampatsiahivana ny rehetra fa tena tantandalanytsika ka raha ohatra ka sanatria misy ny finiavana te andika lalàna dia tsy maintsy misy ihany ny fepetra ahafahantsika miaro ny tombontsoan'ny vahoaka sy ny fananany araky ny zay moa no tena entina ao anatin'izay hoe famerenana amin'ny laoniny ny filaminana sy fandriam-pahalemana izay ahafahan'ny rehetra miainaka lalàna mba tsy hisy tebiteby amin'ny asa mandraharaha andavanandro dia efa misy ny dispositif napetraka so gaga tsika efa feno mpitandro filaminana ny tanàna mba ahafahantsika mamerina farak'izay aingana izay filaminana eto atam-tanàna Antsirabe izay. Efa mandeha araka izany amin'izao fotoana izao ny fanadiadiana mahakasika ity tranga tao Betafo izay nihitatra teto Antsirabe ity. Efa ao anatin'ny fanadiadiana ny famotorana ny mpitandro filaminana amin'izao fotoana izao eo ny famotorana iarahan'ny gendarmerie Pirenena sy ny polisy Pirenena raha ny isan'ny olona voasambotra amin'izao efa misy olona 7 no anaovana fanadiadiana. Araka ny nambaran'ny mpitandro filaminana ao Betafo moa dia milamindamin-dratsy ihany amin'izao fotoana izao ny toe-draharaha any an-toerana izay ny androany ity raharaha rehetra ity raha nolazain'ny olona fa mpangalajaza ny mpandraraha iray ka ny afara tamin'ny famotehana sy fandrobana ny fananany izany ary nahafatesana zazavavy kely iray vao hery taona sy tapany monja. Fa manao toa ivakana ihany koa ny asanjola ary eny anivon'ny fiarahamonina ihany anefa no hieren'izy ireny. Matahotra ny amin'ny aina arak'izany ireo olona izay andrasana hitoroka ireo mpanao ratsy nanome toky ny filoham-pokotany izay nolalovan'ny kosa ny ministry ny filaminam-bahoaka sy ny departemanta tantaniny fa hanamafy ny fiantohana ny fandriam-pahalemana eny anivon'ny fiarahamonina. Fiaranasan'ny mpitandron'ny filaminana sy ny vahoaka no tena zava-dehibe amin'izany araka ity vaovao entiny Jeretoara sy Anjara Kotonoraina ity. Mpianatra iny zany amin'ny range iny amin'ny roapolo lalàna lavazy eo koa sabatra dia ny fampiresaka mivantana tamin'ireo sefokotany sy olona teny anivon'ny fiarahamonina ny lehibe ny polisy Pirenena androany fidinana ifotony izay natao hiainona mivantana ny fitarainan'ireo vahoaka sy hijerena marina ny zava-misy eny an-toerana
Andavamamba Manartso Isotry 7 hektary ary Andotapenaka no anisan'ireo faritra nolalovana. Zay zavatra zay le mahifampidezatsika de zay mahangatana antsika koa satria fa ny fandriam-pahalemana tsy an'ny polisy rery tsy amin'ny vahoaka rery fa atsika rehetrarehetra. Namborak'ireo hetahetany sy ny olana izay misy teo aminy ireo olona. Anisan'ny tena mampikaiky azy ireo ny fongatry ny tsy fandriam-pahalemana. Tony Brown no nanambaran'ny ministry ny filaminam-bahoaka ny paikady entina miady amin'ny tsy fandriam-pahalemana. Paikady miankina amin'ny fanantonana misimisy kokoa ny vahoaka. Efa nisy laonasa sy ny toromarika napetraka izay entitra dia entitra eny anivon'ny komissariat sy ny sampandaraha izay atao hoe eny anivon'ny vahoaka ny fitarainan'ny filaminana amin'ny fanampiana sy ny fandraisana ny fitarainany ny vahoaka izay adidy sy andraikitry ny polisy-pirenena. Eo ihany koa anefa ny fandraisana ny atao hoe loharanom-bavaona ny renseignement isan-karazany izay entin'ireny vahoaka ireny eny amin'ny sampandaraha ny polisy-pirenena izay misana isaky ny commissariat d'arrondissement tsirairay avy. Nandritry ny tapabolana teo izay no nanatanteraka hazalambo ireo mpangaro-paosy sy mpanendaka ny polisy-pirenena. Olona mahery ny 200 no efa voasambotra izy ireo tamin'izany, hotohizana hatrany izany hetsika izany. Fa voasambotra tany Folo-Pointe kosa i Steve Fournier ilay lehilahy nokarohan'ny polisy noho ny halatra vola mandidina ny 3,000 euro na 12 tapitrisa ariary. Olon-tsotra tany an-toerana no nahita ny antso fampikarohana azy ka nampandreny zandary mba hisamborana io lehilahy io, mamitina ny vaovao Ireredoara sy Anjarakotona Rainy. Rehefa namohan'ny polisy avy ao amin'ny boriboritany fahatelo fikarohana noho ny halatra vola dia voasambatra ihany i Steve Marius Fournier 23 taona. Ratsaivina nametraka fitoriana ny fianakavian'ity tovolahy ity fa very ny vola tao an-trano ary ilay lehilahy no nolazaina fa naka azy. Taorian'ny fitoriana napetraky ny fianakaviany dia nanomboka ny fanadihadiana ny polisy ka namoaka filazana fikarohana tamin'ny tambazotra antserasera izy ireo. Nipetraka tamina trano fandraisam-bahiny tany Folo-Pointe tovolahy ity ary ny manodidina no nahatsikaritra fa namohan'ny polisy filazana fikarohana tamin'ny tambazotra antserasera. Izy ireo no nampandray ny brigadiny zandary avy ao Folo-Pointe. Ny sabotsy teo arak'izany no voasambotra ireo zandary i Steve. Tamin'ny fanadihadiana no nahafantarana fanangalatra vola tao an-trano izy, mitentina 3,000 euro na mandidina ny 12 tapitrisa ariary ka rehefa azo n'ilay vola dia lasa nitsoaka izy. Rehefa voasambon'ny zandary iny tena ny diana ny tolotra avy hatrany tamin'ny polisy misahana ny rara ka ny alahady teo no nalain'ny polisy avy ao amin'ny boriboritany fahatelo an-taninandro tany Folo-Pointe. Rehefa noadadiana izy dia niaiky ny heloka vitany ka tany izany fotoan'izany indrindra no ilazany fa nitsoaka tany Antsirabe izy mialohan'ny nakanesany tany Folo-Pointe. Nilaza ihany koa izy fa efa fantany fa nokarohin'ny polisy fatratra ny tenany saingy nitsoaka ihany izy. Mandidina ny 200 euro ny vola atakalo isaky ny manao izany izy mba ahafahany mitsoaka. Rehefa nanontaniana ihany koa izy dia fantatra fa vola enetsy miampy 10 euro sisa ny ambin'ny vola tany aminy. Ny akoatr'izay kosa nanaovany fiainana araka ny fanambarana avy amin'ny polisy-pirenena. Manamarika ihany koa ny fanambarana avy amin'ny polisy-pirenena fa tsy azy ny vola fa ny zokiny ihany izay efa nilaza fa efa fanao ny an-trany ny mangalatra vola ao an-trano tahaka izao. Androany no natolotra ny fitsarana i Steve Fournier andrasana toy ny raharaha. Araka dokam-barotra isika iverineto afaka fotoana foy. To you. Happy birthday to you. Happy birthday celebration. Party night, could feel the vibration. Lights are bright, we're feeling alright. We're dancing till the morning light.
ny seritry ny fanabeazana no anoizantsika ny vaovao niditra tamin'ny andro voalohany nanomezana cour maimaim-poana ho an'ireo mpanala fanadinana izay voatery nitsahatra tamin'ny fianarana tao anatin'ny fotoana maromaro ny appelme. Mpianatra avy amina sekoly mpanjakana manodidina ny 200 isary no tonga teny amin'ny lycée tsy miankina iray teny anosy zato atsinanana misy ny sankatsakana nahazo ireo mpianatra raha nambarany filohan'ny APRM saingy tsy nanakana ny fotoana androany zany raha ny fanazavana voaray hatrany mitondra ny Cyprien izay Irindra Tahiry sy Stéphore Akotomalala. Ny lycée privé leader eto Anosy Atsinana ihany aloha nandray ny mpanala fanadinana hiatrika ny cour maimaim-poana omen'ireo mpampianatra tsy miankina mivondro anatin'ny appel ho an'ny eto Andrenivohitra. Manodidina ny 200 isato ireo mpianatra liana tamin'izany ka nahitan'ireo mpianatra anala CEPE, BBC sy baccalauréat. Nanano sarotra kely ny fanomboana satria tamin'ny maraina nisy karazana olona vitsivitsy izay tsy fantatra fiaviana nanembatsembana mpianatra andeha hiazo an'ity toerana ity vokany be dia be mpianatra lasa tafaverina mihitsy ohatra nisy tahotra kely tsy dia nisy hoe sakoroka be akory fa dia hoe fisakatsakana hoe naza mandeha any na dia fatsao fampitahorana kely tany andalina tany na izany aza nisy ihany mpianatra tonga teto. Fifampikasoana tamin'ireo mpianatra ihany aloha natao androany satria mpianatra avy amina toerana marobe eto Andrenivohitra no nampiarahana. Manomboka amin'ny 7 maraina ny fampianarana manomboka rapitso ary tsy lasaky ny adiny enina izany hoe maraintsy hariva ny cour omena azy ireo. 20 hatramin'ny 700 ireo fandaharam-pianarana no tsy mbola vitan'ireo mpianatra lasibatry ny fitokonana sarotsarotra ny asa miandry azy ireo. Mety ho tara aloha raha jerijerina amin'ny lafiny iray fa zaho zahay appelme dia manana fijery mahitsy tsy hoe natory aloha mpiasa-mpanjakana nandritra fotoana ny asany miasa izy nisy zavatra vitany mameno mibanga ange no asanay dia manamafy ny zavatra efa azo satria tsy ampifamerenana amin'ny mpianatra. Ho tombotsoa amin'ny mpianatra rehetra ary tsinjovana ihany koa ireo sekoly tsy miankina mandray roa ny fanapa-kevitra ny raisiny appelme. Izao ny tanjona voalohany misy fanadinana ho amin'ny tombotsoa amin'ny mpianatra sy ny ray aman-dreny. Tsy maintsy misy fanadinana ara-mpanjakana ho an'ny tombotsoanay mpampianatra amin'ny sekoly tsy miankina. Maty tompoko ny sekoly tsy miankina raha tsisy fanadinana ara-mpanjakana. Roviana voikara mandray iandry afaka enim-bolona sa afaka 4 volana indray mipitokona na mitokona aza mandray karama ihany fa mpampianatra amin'ny tsy miankina na amin'ny finoana na amin'ny tsotra raha vao tsy miasa dia tsy mandray na inona na inona. Taori ny vahaolana amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena malondro fitaky sendika dia fantatra fa efa nanomboka omaly ary tsy farina ratsy amin'izy ho avy izao ny adina ara-panatanjahantena baccalauréat ho an'ny Cisco Amboasary Atsimo. Vita omaly ihany koa ny CEPE Blanc tao amin'ny Cisco Soalala. Tamin'ny fanomboana dia nanakana ny tsy hanaovana izany ireo sempamantany an-toerana. Nisy ny fampiresahana tamin'ny Rotonta Sangirezy lahatra izy ireo ary totosa soamantsara ny fanadinana raha ny tatitry ny ministera. Raha eo amin'izay lafim-baovao izay indray fa ny Mahajanga dia volana vitsivitsy izay no tsy nianatra ny mpianatra teknika tany an-toerana noho ny fitokonan'ny mpampianatra. Nohidiny izy ireo hatrany amin'ny birao ny sampandrarany paritra mba hampandrosoana ny fampandehanan-drara. Nanapa-kevitra arak'izany ny taleparitra ny toerana niaraka tamin'ireo mpiara-miasany fa amoha ny varavarana niaraka tamin'ny vaditany sy ny mpitandro ny filaminana. Tahaka izao hitantsika amin'ny sary izao ny hidim-baravarana eto amin'ny lycée technique professionnel ny Mahajanga nosesefana super glue sy fasika avokoa ny gadona amin'ny varavarana ireo tompon'andraikitra rehetra. Fanehoana atezerana izay ataon'ireo mpampianatra amin'ny tokona eto amin'ny sekoly. Volana vitsivitsy izay no efa tsy nianatra ny mpianatra teknika eto Mahajanga. Nakaton'ireo mpitokona hatramin'ny birao paritra ety ampisikina mihitsy. Mba ahafahana mampiodina ny fampandehanan-drara eto amin'ny ministera paritra nefa dia nanapa-kevitra ny taleparitra sy ireo mpiara-miasa aminy fa hamanitrano ary nakavady tany mihitsy nanatrika izany androany.
sivy andro zay no nanidin'ireo mpitokona ny sabatra raparitra ny teknika teto Mahajanga manamafatra ny fitakina mantsy ireto syndicat izay nanapa-kevitra ny hanatevin-daharana n'ireo mpampianatra eo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena ny katso avokoa ny asa rehetra betsaka nefa ny asa ilain'ny mpianatra ato amin'ity toerana ity mitaky ny famerenana ny fampianarana raha teo ireo ray aman-dreny satria tsy emotra ny fanadinana araka ny baiko sy fandaminan'ny ministera foibe betsaka ihany koa etsy ankilan'izay ny antotaratasin'ireo mpampianatra izay mila fanavoazana ka tsy maintsy karakaraina amin'izao fotoana izao moa ny fampianarana teknika eto am-tanànan'ny Mahajanga ihany no tsy mianatra fa efa mizotra tsara araka ny tokony izy kosa ny any amin'ny lycée teknika ny Marovoay ny ao amin'ny Charpenterie Marine ny eny amin'ny CRFPV Antanimalandy ary ny ao amin'ny CFP Femme Mangarivitra ny lafiny fifamoivoizana indray handray ny fitantanana ny antokondrara misahana ny fitaterana antanety na ny ATT manomboka izao ny kolonely Reribaky Jano teboka maro no mbola mila hifandaminana eo amin'ny fitondram-panjakana sy eo amin'ireo mpisehatra amin'ny fitaterana raha ny fanazavana isan'ny ovantondrara nefa aloha ny fametrahana lamina vaovao iantoana ny fifamoivoizana amin'ny faritra amin'izao ankatoky ny fialan-tsasatra izao mba hialana amin'ireo lozam-piarakodia ny rehetra no tompona andraikitra amin'ny fisorohana ny loza raha nambara ny tale jeneraly vaovao mitatitra izay amintsika Irindra Tahiry sy Stéphane Rakotomalala Avril fandraisan'ny tale jeneraly vaovao ny ATT feno ny asa dia hiditra avy hatrany amin'ny fijereny ireo dingana rehetra ametrahana lamina vaovao handrindrana sy hatry ny fitaterana mandritra ny fialan-tsasatra ny ATT samy andranjaro anatin'izany avokoa ny mpandeha ny mpitandro ny filamina sy ireo kooperativa mpitaterana dian'izao miantso sady ireo vondrona mpiala sasatra sy ireo ampiasa ny lalam-pirenena ny kolonely Reribaky Jano manao antsoavo an'le mpiala sasatra ohatra hoe le mandeha amin'ny groupe ny hisy ny GMG hisy reny groupe BDB mandeha amin'ny voyage reny manantona nareo ny ATT asiany fandaminana na ny aty pasapito na ny ATT zay anakaikinareo any satria ohatra fotsiny hoe tomobile tsy tokony ho andeha ho any Mazenga tsy tany na indray mandeha bus eto an-tanàna eto no alefanao makany Mazenga dia ahoana moa tsy hampisy ny accident zay zany anisan'ny fepetra voalohany fa ho hitatsika eo ny anatsarana azy miaraka mpitandro ny filaminana ary eo koa le fanabeazana tsy vitan'le olona taterina ihany fa na ny mpitatitra koa dia hisy zany fifanakalozana BDB amin'ireo mpitatitra reo anatsaratsika mba hanenana farak'izay tratra zay resaka accident de circulation akoatra ny lozam-pifamoivoizana izay nampatahotra ny mpandeha dia isan'ireo nitaraina ny mpitatitra rezionaly ihany koa ny tsy fandriam-pahalemana mpiseho amin'ny lalam-pirenena miandrandra ny jerena manokana izany ihany koa ireo mpandrara amin'ireo zotra rezionaly izay nilaza ho mahatoky ny tale jeneraly vaovao eo no nefa ataontsika hoe fa hainy ny resaka fitaterana satria tao anatin'izany asa fitaterana zany izy dia mino izahay mpitatitra fa mety hoe mpitondra tenina ihany koa izy any amin'ireo ataontsika hoe antanatohatra ambony indrindra androany no totosan'ny fifamindram-pahefana teo amin'ny jeneraly Rakotondrazaka Andry sy ny tale jeneraly vaovao ny kolonely Reribaky Jano izay nilaza ihany koa fa mbola hijery akaiky ny mikasika ny fandoavana ny fanampiana ho an'ireo mpitatitra fanasitaovana vaovao entina hanatsarana ny fampitana vaovao mikasika ny mety ho toetry ny andro ny sampana météo malagasy fiaraha-miasan'ny fanjakana malagasy ny GIZ mpiara-miombona antoka Alemana no nahazona izany entina mampita sy mampafantatra ny malagasy tsakanavaka ny fivoaran'ny fiovaovan'ny toetrandro no tena inasona ny fampiasana izay fitaovana vaovao izay mitondra ny antsipiriam-baovao mora miariny zatovo sy Zora Dretsalama 20 taona lasa izay Madagasikara no nanomboka nampafantatra ny vahoaka malagasy ny vinavina ny mety ho toetry ny andro isan'andro ireo mpiasa eto anivon'ny sampana mpamantatra ny mety ho toetry ny andro eto Ampandrinomby no mampita izany mazava ho azy fa samy manana ny andraiky ny avy ireo teknisianina misy ny mijery ny zana-bolana ao ihany koa ireo misana ny fijerena ireo rivo-doza na ny fiovavan'ny mety ho toetry ny andro rehefa azo avokoa ny vaovao rehetra dia eto amin'ity trano ity izy ireo no mandravona ary mampita izany amin'ny vahoaka
izay eto amin'ny météo Madagasikara avy hatrany dia misy zana-bolana no ho arisoantsika mivoalohany. Tsy mitsahatra ny voatra trany nefa izay fampitam-baovao izay raha nambaran'ireo teknisiana teto amin'ny météo fivoarana izay arakaraka ny fitaovana eto am-pelatanana ihany amin'izao fotoana izao dia nahazo ireto fitaovana vaovao ireto ny météo malagasy. Ary zao zany dia nisy an'izao fampitaovana raitra dia raitra zao ahafahana mampita ny vaovao. Ina moa tena zava-dehibe amin'izany, zava-dehibe amin'izany dia misy ireo kojakoja isatsokajiny avy mba ahafahana zany manao an'izany fampitanana izany vaovao zany entina miaro ny loza na ho an'ireo mpandrika izany na ho an'ireo mpambolo izany na ho an'ireo olon-tsotra ihany koa amin'ny lafiny rivodoza na amin'ny lafiny toetrandro andavanandro izany. Izay zany tena zava-dehibe androany ary fitaovana raitra dia raitra eo dia ampitombo ihany koa ny kalitao ny fampitanana izany vaovao momba ny toetrandro izany. Mba ahafahana mahazo vokany amin'ny fampitanana ny vaovao dia misy hatrany ny fanentana nataon'ny eto anivon'ny météo malagasy mikasika izay fijeren'ny vahoaka ny vinavina ny mety toetry ny andro izay. Satria fatatsika efa mandeha ny fiovan'ny toetrandro ny toetrandro tsy araka le fahafantarantsika anazy tsony tsika zay ilaina ny manaraka ny vaovao ny atotam-baovao momba ny toetrandro any vetsy amin'ny vady fobe famantarana ny toetrandro. Ireto fitaovana ireto izay azo no ny fiara-miasan'ny fanjakana sy ny avy eo anivon'ny GIZ na ry zareo Allemagne. Ho an'ny tontolon'ny jony kosa indray dia anatin'ny fitadiavana ireo paikady rehetra haratsarana ny tontolon'ny harena an-dranomasina Madagasikara amin'izao fotoana izao. Misy arak'izany atrikasa izay nampifondronana ireo manam-pahaizana rehetra amin'ny sehatrio eto amintsika hijerena manokana ireo olana misy teo aloha ary amoahana izay mety hanatsarana izany sehatra izany. Mora miariny Zatovy sy Zorandretsalama no mitondra ny vaovao. Hita eto Madagasikara avokoa ny enimpolo isan-jato ny harenan-dranomasina aty amin'ny faritra Tsimandrefa ny ranomasimbe Indiana. Amin'izao fotoana izao nefa dia ahina olona tamingana izany vokatry ny fahalotoan'ny ranomasina, ny fioavan'ny toetry ny andro ary indrindra ny fitrandrana tsy ara-drariny sady tsy voahevitra ataony tsy manara-dalàna. Lasa sakana tsy ahafahantsika mandrosa nefa raha ity sehatra ity no ahitana olana hoy ny minisitra. Mihoatra ny 500 tapitrisa dolara anoany ny vola mety verivery fotsiny zany satria tsy mbola voafehtsika tanteraka zany lasiatra amin'ny kampaina varandrarany sinitsiny tokony afaka mampiditra vola mihoatra lavitra no ny secteur de tourisme zany ny secteur de pêche. Izay indrindra no antom-pisin'ity atrikasa ity dia ny fitediavana paikady entina hanatsarana ny tontolo ny harenan-dranomasina eto Madagasikara. Tokony sitraka ny tombontsoa amin'izany mantsy ny vahoaka malagasy tsy ankanavaka. Satria miparitaka be ireo ataontsika hoe établissement na ataoko hoe programme momba ny recherche dia anokana zany entité anankiray. Izay zany ny anisan'ny axe tsara ho tanterana zany hoe entité anankiray izay ivondrona ny anaovana ny recherche io. Teknisiana isan-karazany no mitondra ny anjara birikiny amin'ity atrikasa ity. Isan'izany ny eo anivon'ny ministeran'ny fampianarana mony sy ny fikarohana siantifika. Ny fikarohana dia tokony misy fiantraikana ny fampandrosoana. Izany zao no anisan'ny zava-dehibe teo. Ny fikarohana dia misokatra amin'ny mpandraharaha. Ao anatin'izany ny fitediavana paikady manokana itiliana tsy tapaka ny kalitaon'ny ranomasina, indrindra ny fanamafisina ny fitantanan'ny ranomasina amin'ny ankapobeny. Fa afaka andefa vola makany ivelany amin'ny vidiny mirary ny olona vieto Madagasikara. Tafiditra amin'ny tambazotra iraisam-pirenena poste transfert izay fifandefasam-bola maneran-tany ny postra malagasy ka hanamora ny fandefasam-bola izany tsy ilaozany fa manaraka ny toetrandro tsara ny postra malagasy sy ny vokatra atolona araka ity fanazavana entin'ny territoire sy anjara kotonorainy ity. Raha toka ny mahery na ny mandat express du régime international no fomba fanaon'ny mpanjifan'ny postra malagasy mandefa na mandray vola ny ivelany teo aloha miovy zany ankehitriny. Firenena vitsy tahaka ny France, Djibouti sy Comoriana no afaka ny fandefasana vola tamin'ny alalan'io fomba io. Izao kosa tafiditra ao amin'ny tambazotra poste transfert ny postra malagasy ahafahana mandefa sy mandray vola maneran-tany.
azo antoka sy mora raha ampitahina amin'ny rehetra ity fomba ity mandidina ny 13 isanjatony vola alefa ny ta ampiasainy ireo mpifaninana. Tena mora indrindra izy io raha miohatra amin'ny mpifaninana zany ao amin'ny tsena manao an'ilay antsoina hoe paiement électronique io mora indrindra izy io latsaky ny 10% zany ny poste malagasy. Ny qualité misy an'ilay hoe norme sy qualité tsy maintsy arahana vao afaka miditra ao anatin'izy io fa tsy afaka miditra ohatran'izao fotsiny zany mpandraraha rehetrarehetra. Ny 7 isanjatony vola alefa miampy tahatsy miova 5,4 ariary ny sarany amin'ity tolotra vaovao ity raha ny fanazavana voaray. Mampiseho ny fahaizan'ny poste malagasy manaraka ny fivoaran'ny toetrandro ity tolotra ity. Poste malagasy dia sapan-draharaha-panjakana anankiray velona mihodina zany hoe miasa ara-dalàna tsy tapaka ary azo antoka. Ny tanjon'ny poste malagasy zany ary izay mihitsy no asa ataony dia manao izay hoe mampifanindran-dalana ny vokatra tolotrany miaraka amin'ny teknôlôjia vaovao. Efa amperinasa ary azo ampiasaina tsara ny tolotra vaovao. Vola mandidina ny 100 hatramin'ny 570 euro no mifamezivezy amin'izany. Fa any ivelany dia fenjataona androany ny naterahany Nelson Mandela. Misy ny etsikana no mariana izany tany Johannesburg ary isan'ny nandray anjara fitenenana tamin'izay etsika lehibe izay Barack Obama izay nanamafy ny ady amin'ny fanavakavahan'olon-koditra. Andeha arahantsika vetrany ary ny sary mitatitra izany. Ipokolona tanteraka ity kianja iray eto Johannesburg ity. Olona mananika ny 5,000 sy 1 alina miampy vahiny manakaja samihafa. Voalanona namarika ny 12 Jolay fankalazana ny fahazato taona nahaterahany Nelson Mandela filoham-panjakana maintoditra voalohany Afrikana tatsimo. Isan'ny nandrasan'ny rehetra fatratra teto ny lahatenin'ny Barack Obama izay nanamafy ny ady amin'ny fanavakavahan'olon-koditra. Azo antoka amin'izay hoe iroborobo ny talenta sy ny angovo ary ny fahaiza-manao ny vahoaka amin'ilay firenena. Raha misalasala amin'izany nareo dia antanio ny ekipan'ny Frantsa vao nandrobaka ny Coupe du Monde. Satria amiko ry zareo tsy mitovy amin'ny Gaulois kanefa Frantsay. Mais ils sont français. Enikafarina tokoa teto ry zareo Afrikana tatsimo manandanja manokana raha teo ny androany 12 Jolay ho an'ireo olona akaiky sy ny fanerasera tamin'ny Nelson Mandela. Isan'izany Grâce Machel Lavadiny sy Siabolela Mandela zafikeliny. Tiana tsy ho adin'ny olona sotoavina novoiziny Madiba dia niady amin'ny tsy fitoviana amin'ny alalan'ny fanekena fa manana ny asany olombelona tsirairay. Noho izany, tokony omena sehatra malalaka ihany koa ahafahana maneho hevitra. Fa nivoaka ny hopitaly androany ireo mpirabola 12 nihitsoka tany anaty lavabato nandritra ny 12 andro tany Thailande. Misy amin'ireo sekoly ny anaran'ireo ankizy efa nanomana hetsika manokana andraisana ny fiverenany any an-tsekoly. Milamin-tsaina sy tsy mitantana kosa manomboka izao ireo Thailande indrindra fa ireo nanaraka akaiky ny fanavotana azy 12. Indro ary ny sary manazava izay. Raha somary nahisy mbola marefy no nahitana azy 12 ireto. Rehefa afatra soamantsara taorian'ny fiakarana rano ka nampikatso azy ireo nandritra ny 12 andro tany anaty lavabato. Amin'izao fotoana efa tsy misy ahiny intsony ny fahasalamany. Salama tsara aho ary te hisaotra ireo rehetra nanavitra anay. Matanjaka tsara aho ary efa te hihinana henan-kisoa mendy tsara. Misaotra ireo rehetra nanavitra anay sy nanoana anay. Nandritra ny herinandro teo izay no nijanonan'izy 12 tato amin'ny hopitaly ny Jongre. Ny roso iray andro meloa kosa ny fotoana nivoan'izy ireo ny hopitaly ka lasa androany iray fa tsy raha mpitso alakamisy. Mahatsiaro milamin-tsaina sy tsy mitantaina intsony ireo Thailande indrindra fa ireo nanaraka akaiky ny vojovona azy 12.
Ohatry ny isam-pianakaviako mihitsy zareo hatramin'ny andro voalohany nikarohana azy 3 no efa ny andro fatratra izahay ka faly fa tafaverina amin'ny fianakaviana ihany izy ireo. Efa tsy mahandry ny ahitazy 20 ihany koa ny mpiara-mianatra amin'ny anasekoly. Omenay azy ny mofo mamy mitsingerin-taona nahaterahany rehefa miverina mianatra izy, anaovana hiry izy ary izahay rehetra efa samy nanomana fanomezana kely ho azy. Ny alohan'ny hodina nefa nisy ny tafany arahana tamin'ny mpanao gazety. Nanao fanamiana mahampilalao baolina kitra izy 12 teto ary nanao fampisehoana kely amin'ny resaka fandakana baolina mihitsy azy. Isan'ny nahaliana ny mpanao gazety ny nanontany ny fiainan'izy ireo nandritra ny tapa-bolana mahery tany anaty lavabato. Saingy manano mpitsabo sao hiteraka fanakorotan-tsaina ho an'ireo ankizy ny fahatsiarovany ny nofo ratsy ny ainan'izy ireo iny. Il a fallu 9 jours avant de la retrouver et d'entamer une opération de sauvetage international. Ary izay ihany koa no azo natolotra aloha tamin'iny tapany voalohany iny hivadika ao anatin'ny tapany faharoatsika aorian'ny dokam-barotra izay hoarahana ireto ny sombiny amin'izeo fandaharana hoarahantsika. Ampahafantarantsika ao anatin'ny portrait ny momba ny Rina mpanoratra nandritra ny 20 taona ary mpikamba ny faribolana sandratra. Tsingerin-taona nahaterahany Nelson Mandela androany ary mikasika azy ny fanontaniana apetraka ao anatin'ny Hoy ianao. Hoentina amintsika ao anatin'ny insolita kosa ny hobby horsing na fifaninanana mitaingina soavaly tsy nisy vatany. Rehetra izany no anasanantsika rehefa aveo tompoko lahy sy tompoko vavy aorian'ny dokam-barotra moa dia hiverina eto ihany ny Jerietoara hiaraka amin'ny Adil Ramirandava izay vahiny anentana ny tapany manaraka amin'ny logité ny tena kokoa sady mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray.